Mianatra eo a-tongotry Jesosy isan'andro. Faly miarabantsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ity fotoana manokana andraisana lesona ho an'ny lehibe ity indray, ary inoana fa handray zava-tsoa indray isika amin'ity herinandro ity, ka dia manentana ary manasa antsika hanaraka izany isan'andro isan'andro. Alohan'ny derentsika ny amin'ny lesona anio ary lesona ho an'ny lehibe dia hivavaka isika. Dia Andriamanitra tsara isan-danitra mbola velom-pisaorana anao izahay noho ny amin'ny fotoana izay omena ho anay ankehitriny. Angataka aminao izay Tompo mba ho avoazinao mandrakariva ka ahafantaranay ny sitraponao, ny tianao lazaina amin'ny alalan'ny teninao mba ahafahanay mandroso ny amin'ny fanompoananao. Anaran'i Jesosy, amen. Tenin'ny lesonantsika androany dia manao hoe ny teninao no nafeniko ato am-poko. Ny Salamo 119 no voaboasantsika anio, izay manome tokony hitandremantsika ny didin'Andriamanitra. Ny Baiboly dia mampiseho ny fiainam-pinoana izay nananan'ny mpanao Salamo tamin'izany fotoana izany. Isan'andro ny fiainany dia tahaka n'ireny fivahinianana masina ireny miaraka amin'Andriamanitra eo amin'ny lalan'ny fahamarinana. Ny fiainan'ny olona dia fiainan'ny finoana dia tazomina amin'ny fandehanana amin'ny lalan'ny Jehova sy amin'ny fandehanana amin'ny fahazavan-tavanao izy. Tsy dia tongotra roa samihafa mihitsy akory ireo. Ny fandehanana amin'ny fahazavan-tavan'Andriamanitra dia midika ho fanohanana ny lalàn'Andriamanitra. Toy izany koa fa ny fandehanana ao amin'ny lalàn'i Jehova dia midika hoe mitady an'Andriamanitra amin'ny fo manontolo. Ny hoe tsy misy loto eo amin'ny lalana no fomba anankiray hafa ilazan'ny Salamo ny fiainana marina. Ny tsy misy loto dia milazalaza ny fanatitra, tsy misy kilema izay ankasitrahan'Andriamanitra. Toy izany koa ny ain'ny olona marina dia sorona velona. Tsy tokony handoto azy amin'ny fitiavana ny ota noho izany. Ny fiainana natokana ho an'Andriamanitra koa dia lalana tonga lafatra, izany hoe ny olona anankiray dia manana lalana marina eo amin'ny fiainana izay ankasitrahan'Andriamanitra. Ny fitandremana ny didin'Andriamanitra dia tsy misy ifandraisana amin'ny fitandremana ara-dalàna ny lalàn'Andriamanitra. Fanohitra amin'izany fa izany dia ahitana fahalalana tsara ny amin'ny tsy fitovian'ny tsara sy ny ratsy, ary ny tsara ny amin'ny zavatra hafa ihany koa. Ary mahakasika ny olona anankiray manontolo fa tsy ny fihetsika ivelany fotsiny izany. Ny hoe tsy misy loto, ny fitandremana ny didin'Andriamanitra sy ny fitadiavana an'Andriamanitra amin'ny fo manontolo dia toe-tsaina izay tsy azo sarahana eo amin'ny fiainana. Ny didin'Andriamanitra dia fanambarana ny sitrapon'Andriamanitra ho an'izao tontolo izao, ary nampianatra ny olona ny fomba hatongavana ho endry sy hiaina ao amin'ny fahafahana sy ny fiadanana izy ireo. Faly amin'ny lalàna ny mpanao Salamo satria manome toky azy amin'ny fahatokinan'Andriamanitra ny lalàna. Aoka ihany koa ianao faly amin'ny lalàna satria izany anie no mahatonga fahatokina an'Andriamanitra. Be fiadanana izay tiany lalànao izy ka tsy misy mahatafotohina azy. Ny sarin'ny fatafitohinana dia mampiseho ny tsy fahombiazan'ny fitondranteny, toy ny jiro ho an'ny tongotry ny mpanao Salamo izany ny tenin'Andriamanitra dia miaro antsika amin'ny fakam-panahy. Dia izany ny riko mba ho tanteraka indrindra amin'ny fiainanao, ny tenin'Andriamanitra ny hiaro anao amin'ny fakam-panahy. Vavaka isika. Ry Andriamanitra tsara ny isan-danitra mbola misaotra anao izahay noho ny amin'izany teninao izany. Ampianaro izahay mba hitia sy hankafy ny teninao
satria izany tokoa no miaro anay amin'ny fakapanahy. Ampianaro izay mba hankahala ny ratsy, hankahala ny fahotana ka hijery anao Jesosy Tompo izay faniriana indrindra sy famonjena ao anay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.